Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alarobia 22 mey 2024 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alakamisy 23 mey 2024 amin'ny enina ora maraina. Tombanana ho mafy ny rivotra any amin'ny morontsiraka avaratra andrefana sy avaratra atsinanan'ny Nosy noho ny varatraza. Mafy araka izany ny rivotra ka tombanana hatratra 50 hatramin'ny 65 kilometatra isan'ora anio talata 21 mey hatramin'ny zoma 24 mey maraina. Toy izao ary ny fampitandremana mahakasika ny hamafin'ny rivotra. Mahazo ny fampitandremana miloko mena ny eo anelanelan'i Mahajanga sy Analalava ary manomboka eo amin'ny tanjon'i Bobaomby hatrany amin'ny tanjon'i Angotsy. Etsy andanin'izay dia hikorontana hatrany ihany koa ny toetry ny andro any an-dranomasina amin'ny morontsiraka atsimo sy ny ilany atsinanan'ny Nosy iray manontolo noho ny alon-drano antonona vaventy avy atsimo atsinanana. Hahery na hahery be araka izany ny ranomasina, haavon'ny onja hanodidina ny telo hatramin'ny efatra metatra, anio 21 mey hatramin'ny alakamisy 23 mey ny eo anelanelan'i Ampanihy sy Manakara, anio 21 mey hatramin'ny zoma 24 mey manomboka eo Manakara hatrany amin'ny tanjon'i Bobaomby. Mahazo ny fampitandremana miloko mena amin'ny haavon'ny alon-drano ny eo anelanelan'i Ampanihy sy ny tanjon'i Bobaomby. Entanina ny rehetra mba hanaraka ny toromarika omen'ny manam-pahefana isan-tokony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bobaomby hatrany amin'ny tanjon'i Angotsy, Anorana Mahalana any atsimon'i Sambava, ho maina ny any an-kafa. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray. Hahery ny ranomasina, haavon'ny onja, roa faingo dimy hatramin'ny telo faingo dimy metatra, hahatratra efatra metatra indraindray, isan-drano avy atsimo atsinanana. Tanjony Angotsy hatrany Mahanoro, anorana malefaka miatoato, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora ny any avaratr'i Sainte Marie. Anonjabe na hahery ny ranomasina, haavon'ny onja, roa hatramin'ny telo metatra, hahatratra telo faingo dimy metatra indraindray, isan-drano avy atsimo atsinanana. Mahanoratra ny taolan'Iaro, anorana malefaka, ho avy atsimo atsinanana na atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora rehefa manalavitra ny morontsiraka. Hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja, roa faingo dimy hatramin'ny telo faingo dimy metatra, isan'ny-drano avy atsimo atsinanana. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjon'i Vohimena, andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja, hanodidina ny telo hatramin'ny telo faingo dimy metatra, ny salon-drano avy atsimo atsinanana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'i Vohimena hatrany amin'ny tanjon'i Ankaboa, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray. Anonjabe ny ranomasina. Avon'ny onja, iray faingo dimy hatramin'ny roa faingo roa metatra. Tanjon'ny Ankaboa hatrany amin'ny tanjon'ny Vilanandro, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana kosa ny takariva ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Adino mpanonja na anonjabe ny ranomasina. Avon'ny onja, aotra faingo sivy hatramin'ny iray faingo dimy metatra, hahatratra roa metatra rehefa manakaiky ny tanjon'ny Ankaboa. Tanjon'ny vilan'andro hatrany Analalava, andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 hatramin'ny 60 kilometatra isan'ora indraindray ny eo anelanelan'i Mahajanga sy Analalava. Adino mpanonja na anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, aotra faingo valo hatramin'ny iray faingo fito metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjon'ny Bobaomby. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Hiovaova kosa ny fitsokan'ny rivotra amin'ny faritra afovoany ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hitoetra ho avy atsimo atsinanana ny rivotra any an-kafa ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Mety hahatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray. Adino mpanonja na anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, aotra faingo dimy hatramin'ny iray faingo dimy metatra. Fampitandremana momba ny alin-drano. Ho an'ny fampitandremana miloko maitso, roa hatramin'ny dimy andro mialoha ny hatongavan'ny alin-drano vaventy. Mbola milamina ny ranomasina fa kosa samy mailo. Aza miandriaka lavitra mihoatra ny roa andro intsony. Fantaro ny fotoana hisehoan'ny alon-drano, kajio arak'izay ny fahafahana miverina an-tanety. Ho an'ny fampitandremana miloko mavo, iray hatramin'ny roa andro mialohan'ny hatongavan'ny alon-drano vaventy. Aza miandriaka lavitra na mihoatra ny 12 ora na amin'ny alina intsony. Akaro amin'ny toerana azo antoka ny lakana sy sambo ary ny baka. Mialà amin'ny morontsiraka ny mpanjono sy ny mpitsangatsangana. Ho an'ny fampitandremana miloko mena, efa voakasiky ny alon-drano na ho voakasika ao anatin'ny 12 ora manaraka ny morontsiraka. Aza miandriaka intsony. Ajanony ny fifamoivozana an-dranomasina. Aza milomano intsony. Ialao lavitra ny morontsiraka sy ny torapasika. Mandritra izany fotoana rehetra izany, henoy tsy tapaka ny vaovao mahakasika ny toetry ny andro. Izarao vaovao ny toetry ny andro ny manodidina anao, araho ny toromarika omen'ny tompon'andraikitra eny an-toerana.